Faly miarahaba ny Fiangonana amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo ary manonona ny fahasoavany ho aminareo. Lohahevitra vaovao no dinihintsika amin'ity volana ity hoe hevero ny fifidianan'ny Tompo. Ny fihirana fanampiny fahatelo sy ny ffpm faha 443 ny andininy voalohany sy fahatelo ary fahefatra no ndeha homantsika ho amin'ny fiderana. Ny teny nofidiana hiompanan'ny fiderana dia araka izay voasoratra ao amin'ny Petera voalohany toko faharoa ny andininy fahaenina. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Fa misy teny ao amin'ny soratra masina manao hoe, Indro, mametraka fehizoro ao Ziona aho, dia vady voafidy sady tsara, izay mino azy tsy ho menatra. Amen. Ny hamafin'ny vady fototra no miantoka ny fahatezan'ny fanorenana. Maro ny zavatra sarotra lalovantsika zanak'olombelona, kanefa raha te hajoro tsara tsika mandra-piavin'ny Tompo dia aza miankina amin'olona, aza miankina amin'ny herinao na ny volanao fa aoreno amin'i Jesoa Kristy ilay vato tsara paika vato tsara paika amin'ny fiainanao fa tsy misy ho menatra, tsy hisy hangahiahy na ho diso fanantenana izay rehetra mino Azy. Vavaka isika. Midera Anao izay Jesoa Kristy Tomponay satria Ianao no nofidin'Andriamanitra ho vato anorenana izao rehetra izao sady mihazona ny zavatra rehetra eo am-pelatananao. Izay miankina aminao dia tsy mba ho diso fanantenana. Izay miandry anao dia tsy mba ho menatra. Na toy inona fanonjan'ny rano, na toy inona fofon'ny rivotra dia tsy hangovitra na hatahotra izay mialoka aminao, ary efa noporofoinao tamin'ny alalanà fiainana mpanomponao maro izany. Dera Anao izay Jesoa Kristy, fa Ianao no vato fiorenana, mahay mampijoro izay rehetra mila ho lavo. Dera Anao izay Jesoa Kristy, fa Ianao no vato fialofana, mahay mampahery izay rehetra mila ho kivy. Dera Anao izay Jesoa Kristy fa Ianao no vato tsara sady mafy mahay mampitoetra anay anaty fiadanana na toy inona mety hasarotry ny ady lalovanay. Fa midera Anao koa izay Jesoa Kristy satria Ianao no vato mahay manamongomongo ny fahavalonay rehetra ka manafaka anay amin'izay rehetra mampahory anay. Fona aminao izay Jesoa tamin'ny fotoana rehetra tsy nianteranay tanteraka taminao. Ary ankehitriny, omeo anay ny hanome Anao ny toerana voalohany eo amin'ny fiainanay ho vato fehizoron'ny fiainanay, ka tsy hisy intsony na olona na zavatra na hery na fahefana hataonay ambony noho Ianao. Amin'ny anaranao no anaovanay ny vavaka. Amen. Jeso vato fehizoro, afa-tahotra ny fo. Raha Ianao no mampijoro sy ankinana tokoa, vato fiorenanay. Jeso zanaky ny avo, vato fialofanay, amindra tsy te handavo. Vato azo itokiana sady tsy mba miverina. Afaka ny fahoriana raha ianao no ekena. Jeso Tompo, Jeso Tompo no vato tsy mifetra. Jeso Tompo, Jeso Tompo no fehizoro indrindra. mampisinda ahiahy fa mandresy horohoro manatanjaka fanahy Orina to tsara paika zay mandray anao am-po dia mijoro tsy miraika n'inon'inona manjo. Vato azo itokiana sady tsy mba mivena, afaka ny fahoriana raha ianao no ekena. Jeso Tompo irery, Jeso Tompo irery no ilay vato tsy mifindra. Jeso Tompo irery, Jeso Tompo irery no ilay fehizoro indrindra. Ny tenin'Andriamanitra faharoa iompanan'ny fiderana dia araka izay voasoratra ao amin'ny Petera voalohany ihany, toko faharoa, fa ny andininy fahadimy. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa, Ka dia hatsangana koa ianareo tahaka ny vato velona ho trano fanahy, ho fisoronana masina, hanatitra fanati-panahy sitrak'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Amen. I Jesoa Kristy ilay vato velona nofidin'Andriamanitra. Fa izay rehetra mino an'i Jesoa Kristy koa ka manana fifandraisana Aminy dia atsangana tahaka ny vato velona handrafitra ny trano fanahy. Ry havana, mampatsiahy antsika ny Tenin'Andriamanitra amin'izao maraina izao fa tempolin'ny Fanahy Masina isika. Trano fonenan'ny Fanahy Masina. Monina ao anatintsika ao Andriamanitra velona amin'ny alalan'ny Fanahiny. Koa meteza hanana toetra sy fitondran-tena mifanaraka, mendrika amin'izay hoe Andriamanitra monina ao anatintsika izay. Vavaka isika. Jesoa malala o, misaotra Anao mampatsiahy anay fa tempolin'ny Fanahy Masina izahay. Ary misaotra Anao nisafidy anay ho fonenanao na dia eo aza ny tsy fahamendrehanay. Tompo ô, omeo anay ny saina mahatakatra ny hasarobidin'izany maha tempolin'ny Fanahy Masina anay izany mba hifadianay ny ratsy rehetra. Ary tahio izahay mba hitombo tsara amin'ny finoana, hitombo amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana mba hahatamana tsara Anao aty anatinay. Fanahy Masina ô, mitenena, miasà ary manjakà tanteraka aty anatinay. Aza miafiafy Ianao fa Ianao no tena tompon-trano ary roahy izay hery rehetra naka ny toeranao tao anatinay hatramin'izay. Rantsano izay rehetra tsy nambolenao. Rantsano ny faka mangidy rehetra mitarika anay ho amin'ny fahotana. Ary diovy, diovy ny fonay mba tena hadio tanteraka. Fanahy Masina ô, momba koa anay mba hitombonay amin'ny fiainam-bavaka sy ny fitondran-tena mendrika. Aoka ho fankalazana ny voninahitrao anie ny fiainanay rehetra. Fanahy Masina ô, tariho izahay, entano izahay hanatanterahanay ny sitraponao rehetra. Amin'ny anaran'i Jesoa no anaovanay ny vavaka. Amen. Raiso anao ny foko, ry Jehovah Raiko ô, mitoera aty am-poko mba ho tompon-trano ao. Onirako, onirako. Raiso anao ny foko, ry Fanahy Masina ô, hazavao ny ao am-poko, diovy ho tempolinao. Indro raiso, indro raiso, itokany ho Anao. Indro raiso, indro raiso, itokany ho Anao. Tsy arendriko ny foko fa voako ho Anao ka midira aty am-poko Manjaka irery aho, Eny Tompo, Eny Tompo, raiso aho ho Anao. Eny Tompo, Eny Tompo, raiso aho ho Anao. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, ho ampitomboina ho aminareo anie ny fahasoavana, ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Anio alahady faharoan'ny volana jolay 2023, alahady faha efatra manaraka ny Trinite anio ry havana. Satria miatrika volana vaovao isika dia hibanjina an'i Jesoa Kristy amin'ilay lohahevitra vaovao indray manao hoe hevero ny fifidianan'ny Tompo. Hevero ny fifidianan'ny Tompo. Ho fiderana sy ho fisaorana an'Andriamanitra ry havako andeha hitsangana isika. Hiara-hidera an'Andriamanitra isika miaraka amin'ny mpanao salamo manao hoe, Tahaka ny diera mihanahana manirin-drano an'ony no anindrian'ny fanahiko Anao, Andriamanitra ô. Mangetaheta an'Andriamanitra ny fanahiko, dia Andriamanitra velona. Rahoviana no ho tonga aho ka hiseho eo anatrehan'Andriamanitra? Ny ranomasoko no fiahiako andro aman'alina. Amin'ny anaovany mandrakariva hoe, Aiza izay Andriamanitrao? Izao zavatra izao no tsarovako, ka ahidiko ato anatiko ny fanahiko, dia ny handrosoako niaraka tamin'ny maro, sy ny nitarihako azy ho any amin'ny tranon'Andriamanitra. Nanao feo mihoby sy midera, dia olona maro izay nitandrina ny andro firavoravoana. Amen. Alahady andro tsara, andro fitsarana, Nitsangananao ry Tompo, andro nampanavotra ahy. Eny mamy ilay andro, andro fiangonana. Hiderana anao Mpamonjy sy ny voninahitrao. Tovy amin'ilay niteny izay nataonao fahizay tamin'ny Apostoly fony nivory toy izao. finoako. Mba soraty ao am-ponay Tompo ô ny didinao Hiasana saina tsara eto anatrehanao Anie Jesoa Tompo Tombotra aminay Hitandremana ny andro Izay natokany ho anao. Hivavaka isika ry havako. Misaotra midera Ary mankalaza Anao izay ry Andriamanitra Mpahary anay fa endre andro tsara no nomenao anay amin'izao alahady andro fitsaharana izao. Eny, andro izay hanombohanay ny herinandro vaovao sy volana vaovao izay omenao anay hisitrahanay ity volana jolay ity. Tompo ô, misaotra noho ny amin'i Jesoa Kristy Zanakao izay nanome famonjena ho anay, fa izahay tokoa no toy izao dia manan-kery taminay ny fanavotany izay nataony teo ambony hazo fijaliana ka nandreseny ny fahafatesana. Na teo tokoa aza ny asan'ilay ratsy nikasa nandavo anay, dia indreto izahay tafajoro, tafaombona ato amin'izao tranonao masina izao. Ampaherezo amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina ry izahay amin'ity anio ity, mba hahatonga anay hihevitra ny fifidiananao anay, ilay nifidy anay ho isan'ny Fiangonanao. Ary izany Fanahinao Masina izany, Tompo, no mbola angatahanay hameno anay tsirairay avy, ka tsy hiala eto izahay, Andriamanitro, raha tsy voky soa avy amin'ny Teninao. Amin'ny Anaran'i Jesoa no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Tsangana ny ankizy tanora rehetra. Hivavaka isika. Misaotra Anao izay Jeso zokinay fa isan'izay nofidinao indray izahay ireto amin'ity anio ity mba handre ny hafatrao. Ampahazavao amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina ary ny fonay mba ho tonga mpankato Anao. Amin'ny anaran'i Jeso no anaovanay ny vavakay. Amen. Ny Tenin'Andriamanitra hangalantsika ny hafatra araka izy tanora amin'ity anio ity dia araka izay hita ao amin'ny Isaia, Isaia toko faharoa amby 40 ny andininy voalohany. Isaia toko faharoa amby 40 ny andininy voalohany. Isaia toko faharoa amby 40 ny andininy voalohany. Ka ny tapany voalohany dia ny lehilahy rehetra no mamaky izany, ary ny tapany faharoa. dia ny vehivavy rehetra. Isaia toko faharoa amby efapolo ny andininy voalohany, ny tapany voalohany, ny lehilahy rehetra no mamaky izany ary ny tapany faharoa dia ny vehivavy rehetra. Andeha ary vakintsika amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Andeha averintsika dia atao mafy tsara fa ny lehilahy teo zao ohatry ny moramora kely resin'le vehivavy dia averina vakiana indray. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Faminaniana ny amin'i Jesoa Kristy izany tenin'Andriamanitra izany, rankizy tanora. Ilay miteny eto dia Andriamanitra Mpahary sy Mpamelona, ilay Andriamanitra Mpiahy antsika, ilay miteny eto. Miteny Izy ny amin'ilay Mpanompo, izay ambara fa Jesoa Kristy. Ny Tenin'Andriamanitra eto rankizy tanora dia milaza fa io Mpanompony io, na io Jesoa Kristy io dia notantaniny, nofidiny, sitraky ny fony ary nametrahany ny Fanahiny. Averenareo hoe izay lazaiko rankizy tanora? Nofidiny, notantaniny. Sitraky ny fony ary nametrahany ny fanahiny. Ary ambaran'Andriamanitra ihany koa rankizy tanora fa io Jesoa Kristy izay notantaniny, nofidiny, sitraky ny fony io ary nametrahany fanahiny dia hamoaka fitsipika ho an'ny jentilisa. Ahoana indray ary izany hoe hamoaka fitsipika ho an'ny jentilisa izany? Izany hoe hanome lalàna hampiadana ny olona rehetra Jesoa Kristy. Hampahery ny olona ory rehetra Jesoa Kristy, ho fahazavan'ny jentilisa rehetra Jesoa Kristy. Hanasitrana izay marary Jesoa Kristy ary hamonjy ny rehetra Jesoa Kristy. Izany no iraka ampanaovin'Andriamanitra an'io Jesoa Kristy io. Rankizy tanora, inona tokoa ary ny mampisalasala antsika tsy hanantona an'i Jesoa e? Andeha hanantona an'i Jesoa tsika fa ao amin'i Jesoa ny fahafenoana rehetra, fa efa nirahan'Andriamanitra Izy hamonjy antsika. Andeha isika rankizy tanora amin'ity anio ity, hanolo-tena ho an'i Jesoa, hanankina ny fiainantsika rehetra amin'i Jesoa, tsy hitady mpamonjy hafa, tsy hitady mpanasitrana hafa, fa efa Jesoa no nofidin'Andriamanitra hamonjy antsika. Hivavaka isika. Jesoa ô, Indreto izahay manolo-tena ho Anao. Ataonay ny vavakay amin'ny anaranao Jesoa. Amen. Jesosy tena faty sy reharehanay Ranoam-bavahady ny tanindrazanay Nampiditra ny teny hampahalala anay Niaiky fahendreny mba hianaranay. Vavaka isika. Andriamanitra Ray, Zanaka, Fanahy Masina ô. Misaotra Anao izahay noho ny fahasoavan-dehibe tsy takatry ny sainay. Anananay izao alahady vaovao izao an, hihainoana indray ny Teninao ho anay fiangonanao vory eto. Tahio Tompo ô ny Teny ho tafapaka ka hamelombelona ny fo amam-panahinay. Tahio ny Teny an, hanasitrana ny fo izay viravirain'ny ahiahy. Viravirain'ny tahotra aman-tebiteby samihafa. Aoka ny Fanahy Masina hanazava aminay ny Teninao ary hametraka izany Teny izany any am-pon'ny tsirairay, ka hampaharitra anay amin'ny fanarahana Anao. Amin'ny anaran'i Jesoa no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Hiaraka hamaky sy hihaino ny Soratra Masina isika ao amin'ny Fanekena Taloha, bokin'i Isaia. Isaia, toko faharoa amby 40, ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahasivy. Rehefa hita dia hovakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Indro ny mpanompoko izay tantanako, dia ilay voafidiko sady sitraky ny foko. Napetrako tao aminy ny fanahiko. Hamoaka fitsipika ho an'ny jentilisa izy. Tsy hiantsoantso izy na hanandratra ny feony, na hanao izay handrenesana ny feony eny an-dalana. Tsy hotapahiny ny volotara torotoro, ary tsy hovonoiny ny lahin-jiro manentona. Hamoaka izay tena rariny tokoa izy. Tsy ho reraka na ho kivy izy, mandra-panoriny ny rariny amin'ny tany, ary ny nosy hiandry ny lalàny. Izao no lazain'i Jehovah Andriamanitra, Izay nahary ny lanitra sy nanenjana azy, Izay namelatra ny tany sy ny vokatra avy aminy, Izay manome fofon'aina ny olona eo aminy sy fanahy ho an'izay mandeha eo aminy. Izao Jehovah efa niantso anao tamin'ny fahamarinana sy nitantana ny tananao, ary hiaro anao Aho ka hanome anao ho fanekena ho an'ny olona, ho fanazavana ny jentilisa. Hampahiratra ny mason'ny jamba, hamoaka ny mpifatotra hiala ao an-tranomaizina, ary izay mipetraka ao amin'ny maizina hiala ao an-trano famatorana. Izao ny Jehovah, izany no anarako, ka ny voninahitro tsy homeko ny hafa, na ny fiderana ho an'ny sarin-javatra voasokitra. Ny amin'ny zavatra taloha, dia indreo, efa miseho, ary zava-baovao kosa no toriko izao. Na dia tsy mbola miposaka aza ireny dia ambarako aminareo. Hotohizantsika ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny Fanekena Vaovao, Filazantsara araka an'i Matio, Matio toko faharoa ambin'ny folo. Andininy faha-14 ka hatramin'ny andininy faha-21. Ary dia hofaranana ny famakiana ny Soratra Masina ao amin'ny Epistily voalohany nosoratan'i Petera. Petera voalohany, Petera voalohany toko faharoa, andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo. Rehefa hita dia hovakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ary ny Fariseo dia lasa nivoaka ka niara-nisaina mba hahafaty Azy. Fa Jeso nahalala izany, ka dia niala teo. Ary nisy olona betsaka nanaraka Azy, ka dia nositraniny avokoa izy rehetra. Ary nandrara azy Izy tsy hanao izay hahafantarana Azy, mba hahatanteraka izay nampilazaina an'Isaia mpaminany hoe, Indro ny mpanompoko izay nofidiko, Ny malalako, izay sitraky ny foko indrindra. Apetrako ao aminy ny fanahiko, ary hitory ny rariny amin'ny jentilisa izy. Tsy hifanditra na hiantso mafy izy, ary tsy hisy handre ny feony any an-dalana. Tsy hotapahiny ny volotara torotoro, ary tsy hovonoiny ny lanin-jiro manentona, ambara-pamoakany ny rariny ho mpandresy, ary ny anarany no itokian'ny jentilisa. Koa esory ny lolompo rehetra sy ny fitaka rehetra sy ny fihatsarambelatsihy sy ny fialonana ary ny fanaratsiana rehetra. Fa tahaka ny zaza vao teraka, Dia mandrindry noho ny mpanahy tsy misy fitaka, mba hitombonareo amin'izany ho amin'ny famonjeny, raha tahiny nanandrany anareo fa tsara ny Tompo, izay atoninareo toy ny vato velona, nolavin'ny olona fa voafidin'Andriamanitra sady soa, ka dia atsangana koa ianareo tahaka ny vato velona ho trano fanahy, ho fisoronana masina. hanatitra fanati-panahy sitrak'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Fa misy teny ao amin'ny Soratra Masina manao hoe, Indro mametraka fehizory ao Ziona Aho, dia vato voafidy sady tsara, ary izay mino Azy tsy ho menatra. Koa ny fahatsarana dia ho anareo izay mino, fa amin'izay tsy mino kosa, ny vato izay nolavin'ny mpanao trano no efa tonga fehizoro, ary vato mahatafintohina sy vatolampy mahasolafaka. Ary satria tsy nanaiky ireo, dia tafintohina tamin'ny teny izy, sady izany koa no nanendrena azy. Fa ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjaka mpisorona, firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany, mba hilazanareo ny hatsaran'ilay niantso anareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga, dia ianareo izay tsy firenena akory fahiny fa ankehitriny efa olon'Andriamanitra, izay tsy namindrana fo fa ankehitriny efa namindrana fo. Amena. Miarahaba antsika mpianakavy finoana eto amin'izao fitandremana izao ry havana tafavory amin'ity alahady voalohany ato anatin'ny volana jolay ity. Araka ny fanolorana ombieny ombieny dia miompana amin'ny lohahevitra vaovao indray ny perikopantsika fjkm ilay manao hoe Hevero ny fifidianan'ny Tompo. Ny fahasoavana sy ny fiadana avy amin'ny fahalalana tsaran'Andriamanitra ilay niantso sy nifidy antsika anie ho aminareo rehetra. Ny Petera voalohany toko faharoa, andininy voalohany hatramin'ny fahafolo ary avahana ny andininy fahasivy. Andininy fahasivy, iarahantsika mandritra izao hafatr'Andriamanitra izao. Amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, Fa ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjaka mpisorona, firenena masina, Olona lalian'Andriamanitra ho an'ny tenany, mba hilazanareo ny hatsaran'ilay niantso anareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Hevero ny fifidianana ny Tompo. Ny Fanahin'ny Tompo anie ry havana ahidiny hampimizara amintsika hanambara ny sitrapony ao anatin'izany andinin-tsoratra masina izany. Ny filazam-baovao, ny haino vaky jery dia samy misarika ny saintsika indrindra eto Madagasikara hihevitra izany atao hoe fifidianana. Raha miresaka hoe fifidianana any amin'ny sehatry ny fiarahamonina, tena resabe izany ankehitriny. Fa izao lohahevitra volana jolay izao kosa dia mitaona antsika ankoatran'izay maha olom-pirenena antsika hieritreritra ny fifidianan'Andriamanitra amin'ny maha olon'ny fanjakan'Andriamanitra antsika. Tsy hoe aza mieritreritra ny fifidianana eo anivon'ny fiarahamonina, ny tany sy ny firenena. Hevero izany fa hevero koa ndrao adinonao ny fifidianan'ny Tompo anao. Hevero ny fifidianan'ny Tompo. Hevero ny fifidianan'ny Tompo ka mifalia. Hevero ny fifidianan'ny Tompo ka mitoria. Hevero ny fifidianan'ny Tompo. Ny Petera voalohany raha vakintsika ny toko voalohany andininy voalohany dia nosoratan'i Petera indrindra ho an'ireo mpivahiny monina tao amin'ny faritr'i Azia, ireo Jiosy am-pielezana. Izay efa nofidin'Andriamanitra hatrany am-piandohana teo amin'ny tantaram-pamonjena, taranaky ny teny fikasana tao amin'i Abrahama, Isaka ary Jakoba, fa eto koa dia ireo efa niova fo ho kristiana. Efa teo ny fifidianana azy, zanaky ny teny fikasana, fa eo koa ny nidirany amin'ilay fanekena vaovao tao amin'i Jesoa Kristy. Izany no ilazan'ny mpanohatra hoe, Ianareo kosa dia taranaka voafidy. Fifidianan'ny Tompo. Ny fifidianan'ny Tompo, raha averina hoeritreretina, dia azo lazaina hoe fifidianana Tsy ahitana sotra fandokafan-tena eo anoloan'ilay mpifidy. Tsy ianao no mandoka ny tenanao eo anoloan'ilay mpifidy. Dia Andriamanitra. Ka hoe za dia izao, za dia izao, za dia izao. Tsy misy nahavita tsara ankoatra tsy izay. Tsy ny amin'izany dia hoe hifidy anao Andriamanitra. Tsy ny fanaratsianao ny hafa koa no ifidianan'Andriamanitra anao hoe ah aza mifidy an'iny fa zao iny na zao iny. Tsia. Tsy ilana fikaonandoha isam-paritra na fikaonandoham-pirenena ny fifidianan'Andriamanitra ka hivorivoriantsika ato am-piangonana tahaka izao hoe dia iza amin'ireto indray izany ilay hofidian'Andriamanitra? Tsia. Tsy ilana fampielezan-kevitra be hoe za fidian'Andriamanitra. Tsia. Fa ny fifidianan'Andriamanitra dia fahasoavana. Izany hoe tsy mila ny ezakao, tsy mila teny indraim-bava avy aminao, fa teny avy amin'ny Tompo. Nifidy anao Aho. Araka ny voalaza tany amin'i Isaia tao amin'ny Filazantsara izay novakiana tamintsika teo. Andriamanitra amin'ny fahasoavany no miteny aminao hoe mifidy anao Aho. Tsy mila teny indraim-bava, tsy mila hetsika, tsy mila fihetsiketsehana be. Fa Andriamanitra mahatsiaro anao, tsy manadino anao. Andriamanitra nifidy anao. Izay ilay fahasoavana. Tsy izay zavatra vitanao, na ny zavatra tsy vitanao, na ny fanekena nekenao nefa tsy tanteraka, tsy izany. no antony hifidianana na tsy hifidianan'Andriamanitra anao fa Izy fotsiny te hifidy anao. Hevero izany fifidianan'Andriamanitra izany ry havana, tsy misy isasarana fa dia amin'ny fitiavany, amin'ny finiavany, fahasoavana no ifidianany ahy sy ianao. Izany no itaomana antsika hoe hevero ny fidianan'ny Tompo ka mifalia. Ao amin'izao andininy fahasivy izao dia voalaza ny hoe, Ny anaran'ny Tompo, ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjaka mpisorona, firenena masina, olona lalain'Andriamanitra ho an'ny tenany. Ireo efatra ireo. Taranaka voafidy, fanjaka mpisorona, firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany. Taranaka voafidy. Izany no tokony hifaliantsika. Izany hoe karazana hafa mihitsy, voafantina. Tena safidin'Andriamanitra. Misy be dia be eo, fa ianao ilay karazana hafa mihitsy. Voafantin'Andriamanitra. Raha masomboly dia tsy vitan'ny hoe masomboly, fa masomboly voafantina. Raha karazana biby fiompy dia ohatra ny akoho dia indreo eo ny fakana nofo, io ny mpanatody lava, io ny akoho gasy, io ny akoho mpiady. Amin'izany Andriamanitra no mifidy araka ny fitiavany sy ny finiavany. Dia tsy hiteny intsony aho hoe karazana biby fiompy hafa soa dia nareo mieritreritra vovon-dandihazo ny Toliara. Tena fitiavan'Andriamanitra karazany hafa mihitsy ianao, ianao nofidiny io. Tsapanao ve izany hoe aiza taranaka voafidy, karazana hafa mihitsy rehefa nofidin'Andriamanitra. Ankoatr'izay, fanjaka mpisorona. Taranaka voafidy, fanjaka mpisorona. Ao amin'ny Eksodosy moa no iverenan'ny mpanoratra ilazana ny maha izy azy ny Jiosy tamin'izany, Rehefa mankatò ny teniko ianareo, dia firenena masina ho an'i Jehovah, fanjakam-pisorona. Ary fankatoavana no mialoha izao andininy fahasivy izao, Izay nandà dia lavina fa izay nankatò kosa dia taranaka voafidy, fanjaka mpisorona, firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany. Fanjaka mpisorona izany hoe tafaharo amin'i Kristy amin'ny fanjakany, amin'ny asa fisoronana amin'ny maha mpisorona be azy. Tafaharo amin'i Kristy amin'ny fanjakany. Hafa mihitsy anie izany, ianao tafaharo amin'ny fanjakan'Andriamanitra ao amin'i Kristy fa tsy venjivenjin'olona eto amin'izao tontolo izao, tsy olom-pirenena fotsiny fa olon'ny fanjakan'Andriamanitra. Hafa mihitsy izany. Ary indray, firenena masina. Firenena miavaka amin'ny fahamasinana. Firenena voatokana, hafa indrindra. Dia izany ilay maha izy azy ny olona nofidin'Andriamanitra. Ary iza no tsy ho faly amin'izany hoe, hay za hafa indrindra, masina. Miombona amin'i Kristy amin'ny fanjakany. Nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany. Norombahan'Andriamanitra teo amin'izay fiainana tsy izy ny fanjakan'i Satana ary dia nalainy ho azy. An'Andriamanitra aho. Hevero ny fifidianana anareo. Mampatsiahy ny maha izy azy antsika kristiana ry havana ireo teny efatra milaza hoe taranaka voafidy, fanjaka mpisorona, firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany. Betsaka amin'izao fotoana izao no tsy mahafantatra ny maha izy azy. Dia domin'ny kolontsaina atsy dia manaraka koa. Mahita lamaody tahaka izao dia hironana io. Tsy fantatra intsony na lahy na vavy. Manomboka any amin'ny taovolo hatrany amin'ny fitafy. Tsy hitanao intsony ny maha izy azy anao. Dia volo tsy fantatra intsony na tapany mainty na tapany mena, atao dia atao koa. Very ny maha izy azy. Isaky ny fetim-pirenena ihany vao manao gasigasy, raha mba nanao ary. Ary izany koa mety manjo antsika fiangonana, tsy fantatsika mihitsy hoe iza moa aho? An'iza aho? Nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany isika, an'Andriamanitra isika. Tafaray amin'i Kristy amin'ny fanjakany isika, olon'ny fanjakan'Andriamanitra isika. Tafaray amin'i Kristy amin'ny fahamasinana isika, hafa sy miavaka isika. Taranaka voafidy. Izany ry havana no isarihana ny saintsika ny hoe, hevero fifidianan'ny Tompo anao ka mifalia. Taranaka voavidy ianao, fanjaka mpisorona ianao, firenena masina ianao, nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany ianao, ary izany tsy mba hoe nangatahana na nolovana tamin-drainao sy raibenao, fa nomen'Andriamanitra fifidianana manokana, miteraka ny maha izy azy anao manokana. Fifidianana izay vitany tamin'ny famonjena ny alalan'i Jesoa Kristy nandatsaka ny rany teo amin'ny hazo fijaliana. Hevero ny fifidianan'ny Tompo anao ka mifalia. Fahasoavana izany ry havana. Hevero ny fifidianan'ny Tompo anao, mitoria. Tsy hoe nofidina fotsiny isika dia falifaly satria miavaka, miombona fahamasinana amin'i Jesoa, miombona fanjakana amin'i Jesoa, fa ny tanjony araka ny tapany farany manao hoe mba hilazanareo ny hatsara ilay niantso anareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Hevero ny fifidianan'ny Tompo ka mitoria. Lazao ny hatsaran'ilay niantso. Tsy hoe nihatsara anao ka ho dedadedaka ianao satria masina noho ny olona rehetra, taranaka hafa mihitsy, fa ny hatsaran'ilay niantso kosa no aoka hoderaina. Ilay niantso no aoka heverina. Faly ianao satria nantsoiny, fa derao ilay niantso anao. Tsara izy, ny hatsaran'ilay niantso anao hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Ny Jiosy dia nieritreritra hoe izy no tena karazana hafa teto ambonin'ny tany satria nampitoeran'Andriamanitra tao aminy ny teny fikasana. Fa nisy koa fantatsika, ny Alemana dia nieritreritra hoe izy tena hafa mihitsy ka niezakezaka handripandripaka. Andravarava fa tola ihany. Tsy izany ny zava-dehibe. Matoa navahana ho taranaka voafidy sy fanjakam-pisorona isika, ny tanjon'Andriamanitra nifidy ahy sy ianao dia mba ny hitoriana ny fahatsarany. Ilazanao ny hatsaran'ilay niantso anao hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Raha nofidina ny Jiosy dia nafahana teo amin'ny gejan'ny lalàna. Raha nofidina izaho sy ianao, Malagasy, dia nafahana tao amin'ny fanompoana hafa, ny fanompoan-tsampy, ny karazan'andriamanitra tsy izy. Tsaroanao ve izany haizina tena nandrakotra ny fiainanao fony ianao mbola tsy nahalala ny Tompo, fony ianao mbola tsy nahafantatra an'Andriamanitra ilay nifidy anao, fony mbola tsy nahafantatra izany fifidianan'Andriamanitra izany? Ny haizina nandrakotra ny fiainanao, toa miririha eny an-dalambe ianao fa toy ny mihidy ao an-trano. Efa afaka tamin'izany haizina izany ve ianao? Lazao ny hatsaran'ilay niantso anao hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Ry havana, nofidina ianao. Tsy ny fahatsaranao na ny fahatsarana vitanao teo amin'ny asa fa Ny fahatsaran'Andriamanitra, fitiavan'Andriamanitra anao manokana, nofidiny ianao. Hevero ny fifidianan'ny Tompo, mifalia fa hafa ianao, miombona amin'ny fanjakan'Andriamanitra. sy ny fahamasinana ao amin'i Jesoa Kristy. Mitoria ny hatsaran'ilay niantso sy nifidy anao. Lazao fa tsara Andriamanitra. Ny Tompo anie hanafy hery antsika amin'ny Fanahy Masina hahatsiarovantsika ny hasarobidin'ny fifidianany ary hifaliantsika sy hitoriantsika ny hatsarany. Amen. Iombavaka isika ry havako. Tompo ô, indrisy be loatra ny fahotanay. Be loatra Andriamanitra ô ny ratsy vitanay fa toa tsy mba nihevitra izay fifidiananao anay izahay. Nihevitra tokoa mantsy izahay fa ny herin'ny tenanay. Nihevitra tokoa izahay fa ny zavatra vitanay na izay fihetsiketsehana ataonay no nahatonga anay ho isan'ny voafidinao, no nahatonga anay ho tonga eo amin'ny toerana iray. Tena diso hevitra tanteraka izahay. Hay ny fahasoavanao Andriamanitra no nifidy anay araka ny fitiavanao anay ka nahatonga anay ho isan'izy vahoakanao, ho isan'izay hanao ny asanao, ho isan'izay manana anjara fanompoana amin'ny sehatra izay misy anay tsirairay avy. Hifona anay aminao Tompo ô. Raha tsy nahatsapa izany izahay ka maneho tsy fifaliana indraindray amin'ny fanaovana ny asanao. Hifona anay aminao ny tsy fahafantaranay ny maha izy azy ny antsonao, ny maha sarobidy ny antsonao izay niantefa taminay. Ankehitriny dia fantatray ny lanjan'ny fifidiananao ka hifalianay izany. Hifalianay satria efa anao Andriamanitra izahay. Hifalianay satria taranaka voafidy izahay. Hifalianay satria isan'izay navahanao tao anatin'ny maro izahay satria tianao loatra. Ankehitriny dia fantatray ny lanjan'ny antsonao Andriamanitra ka mitaona anay hitory ny anaranao. Ny tanjonao Andriamanitra nifidy anay tokoa mantsy ny hanambara ny hatsaranao, hanambara ny famonjena izay nataon'i Jesoa Kristy, hanambara ilay Fanahy Masina izay mitarika anay. Tompo malala o, ifonanay aminao izay asa nankininao teo anatrehanay nefa tsy vitanay. Mamindrà fo aminay Andriamanitra o, mamelà ny helokay tamin'izay fiheveranay tsy hihevitra ny fifidiananao, fa ankehitriny izahay manantona Anao amin'ny fo mibebaka. Indreto izahay manantona Anao, sasao Tompo ô. Indreto izahay ankehitriny manantona Anao, diovy Andriamanitra o. Indreto izahay manantona Anao ankehitriny, amindrao fo, Jesoa Kristy o. Amin'ny anaranao no anaovanay ny vavakay. Amen. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, ny Andriamanitra ivavahantsika dia Rain'ny famindrampo. Manome famelan-keloka ho antsika mandrakariva Izy, koa raiso am-pifaliana eo am-pitsanganana ny teny soa ho famelan-keloka izay omen'ny Tompo ho antsika. Hoy ny Tenin'Andriamanitra, Ry raha malalan'ny Tompo, satria Andriamanitra efa nifidy anareo hatramin'ny voalohany hahazo famonjena amin'ny fanamasinana ny fanahy sy ny finoana ny marina, sady ho amin'izay koa no niantsoana anareo tamin'ny filazantsaranay ahazahoanareo ny voninahitr'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Ambarà ry havana fa voavela ny helokareo noho ny anarany masina. Miderà ny Tompo. Amen. Sambatra ny olo-maizina, voavela ny helony, sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah heloka, ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Ny olona izay voavela heloka ry havako dia sahy manambara ny finoany tokoa eo anatrehan'ny Tompo. Andeha hiarahantsika mamaky ny fanekem-pinoana apostolika. Mino an'Andriamanitra Ray sy Tompo Mpanao lanitra sy ny tany aho, ary mino an'i Jesoa Kristy Zanalay tokana Tompontsika, izay notorotoroina tamin'ny Fanahy Masina, naterak'i Maria Virjiny, nijaly raha nanapaka Pontia Pilato, Nomboana tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina. Nidina tany amin'ny fiainan-tsy hita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo. Niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra Ray Tsitoha. Avy any ho aviany hitsara ny velona sy ny maty. Mino ny Fanahy Masina aho, ny Fiangonana masina manerana izao tontolo izao, ny fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Andeha isika ry havana hiombona ato anatin'izao vavaka fangatahana izao. Hivavaka isika. Endrey Andriamanitra ô izany hafalianay. Endrey izany fahavononanay hitory ny anaranao masina satria lehibe ny fifidiananao anay. Nifidy anay ho isan'ny Fiangonana Ianao Andriamanitra, ka ankehitriny tsy hainay ny tsy hitondra am-bavaka ny Fiangonana maneran-tany. Tompo ô, raha ny zava-misy eto amin'izao tontolo izao no jerena dia maro no manozongozona ny Fiangonanao, raha tsy hiteny fotsiny izahay amin'ny fitombon'ireo fikambanana izay tsy miafina intsony izay manohitra ny filazantsaranao Andriamanitra. Ny angatahanay dia ny hery avy aminao irery ihany hampijoro ny fiangonana maneran-tany. Aza avela ho kivy ny fahavalo ny fiangonanao Andriamanitra ô, fa hazomy amin'ny tananao mahery. Ato anatin'izany indrindra no angatahanay aminao ny fitantananao ihany koa ny fjkm. Tolory ny herin'ny Fanahinao Masina ny isan'ambaratonga mba hahefa ny iraka izay ampanaovinao ny Fiangonanao. Ny Filoha Irako Andriamahasoa, Mpitandrina, Ianao hampijoro azy sy hampahery azy amin'ny antso izay miantefa aminy sy ny ankohonany. Ireo birao miasa miaraka aminy, Ianao hanome ny Fanahinao Masina mba hanjaka sy hanolo-tsaina ho azy ireo mba hahafahana mampandroso ny fiangonanao. Ny fitandremana hisotro fitiavana Tompo ô, izay iombonan'ireo olom-boaantsonao dia izahay tsirairay avy ireto izany dia ataovy mahita fitia eo imasonao tokoa satria manana anao Jesoa Kristy ilay lohan'ny fiangonana izahay, ilay mitarika anay sy mitondra izao fitandremana izao. Entinay am-bavaka manokana ny asa rehetra izay miandry amin'ity volana ity, ao ny fisindan'ny dekona sy loholona ombam-bady amin'ny sabotsy ho avy izao. Andriamanitra ô Ianao no efa maniraka ny Fanahinao Masina amin'ny asa fitoriana rehetra sy ny fikasana tsara hitaona ny vahoakanao hiverina aminao Jesoa Kristy any amin'izay toerana efa nomanina ho amin'izany. Mitondra am-bavaka koa izahay ho amin'ny fandraisan-tanana ny Mpitandrina Miarisoa sy ny ankohonany. Ao ny fiarahana amin'ny foibe, ao ihany koa ny fiarahana aminay Fiangonana manontolo. Andriamanitra ô, Ianao no nifidy azy ireo. Ianao koa no nifidy azy hiara-hiasa aminay ato amin'izao fitandremana izao. Eny, Ianao no nifidy ireo fotoana roa ireo izay handraisan-tanana azy ireo, koa mangataka Aminao izahay, Andriamanitra. Esory izay karazan-javatra rehetra manakana ny safidinao, Andriamanitra, na amin'ny endriny inona na amin'ny endriny inona, fa ampaherezo am-pitiavana kosa ny Fiangonanao amin'izay adidy sy fitondrana amam-bavaka amin'izany fandraisan-tanana izany. Amarananay ny vavakay, Tompo ô, ny fiantorahanay tsirairay avy Aminao. Tsy manana na an'iza hianteherana izahay fa Ianao tokoa no aronay. Andriamanitra ô, manjaka eto amin'ny firenenay, manjakà Ianao eto amin'ny firenenay mba hampandroso ity firenenay ity. Tompo ô, manjakà Ianao amin'ny tokantrano tsirairay avy mba Hanampy ka hampiaina ny fiadanana ao amin'ny tokantrano tsirairay avy. Tompo ô, manjakà anay Ianao ao am-pon'ny tsirairay avy mba hahatsapany fahasambarana miaraka Aminao Jesoa Kristy ary indrindra ahitany fifaliana marina tokoa. Miaraha-lalana aminay mandrakariva Ianao Tompo ô, ka azahoanay fahafahana amin'ny sehatra rehetra, amin'ny lafiny rehetra, satria hafa tokoa izay manompo Anao. Amin'ny anaran'i Jesoa no anaovanay izany vavaka izany, ary ampairahanay amin'ilay vavaka tsara indrindra manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao. Tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay anasahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Toy izao ny voaray tamin'ny tonom-bolantsika androany, 226 mille ariary. Ny voaray tanaty boaty kosa tamin'ny heriny, 252 800 ariary. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Ho tanteraka aminareo ry havana ny tso-drano izay tononina sy atolotra amin'ny anaran'ny Tompo. Andriamanitry ny fiadanana anie hahamasina anareo samy ho tanteraka, ka aoka harovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka tsy hanan-tsiny amin'ny fiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Matoky izay nifidy anareo ary Izy no hanefa izany. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.